Fanidy fito. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Vanintsoa. Ony Mihajanirina. Anjariliva. Miaraka amin'i Arliva. Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro voalohany. Vacances tsika dia ahoana? Zay ho any Majunga. Zay ho any ambanivohitra. Andray kosa ry reto a! Mba asio fiarahana fara-pahiny aloha rangaha amintsika efatra mianadahy a! Afaka 2 volana sy tapany indray ange vao hihaona e! Ka hoe inona ary ny atao e? Hum? Efa hoe hanao sortie ho ako. Aiza? Asa! Any amin'ny toerana mahafinaritra mbola tsy nalehantsika e! Ohatran'ilay tany Ampefitampaka ohatra. Izany hono ry reto a! D'accord amin'izany ve tsika? Hum? Miankina amin'ny ray aman-dreny raha avelany. Eii, izany ve dia mbola mila autorisation be amin'ny ray aman-dreny e! Zavatra mandeha maraina dia miverina harivako. Na izany aza. Dia tsy afaka ve za mino e? Hum? Fa aiza anefa no aleha e? Ka samia ary aloha izany miteny izay mahita e! Sa hoe hiverina any Ampefy? Aa! Mankaleo be any. Aleo any an-kafa any indray ka. Dia aiza izany? Mitondra sakafo tsika dia fakan-tsary. Dia mitondra JBL. Efa be programme ery Sonia zany. Oadray! Fa inona fotsiny ary ny atao any tsy hifaly ve e? Aiza aloha le any e? Ah, za mahita toerana e. Zany ve? Eh. Marina ve zany ry Erika? Aiza lesy izany ry Erika? Any amin'izay toerana nanaovanay lasy tamin'ny efa-taona lasa izay. Tsara be aloha ilay toerana a! Misy alana sapin dia misy farihy koa eo ambany. Aiza? Izany ve? Sady tongan'ny fiara tsara. Fa afaky ny fiaran'lah ve nefa aloha any? Raha mandeha tsika dia ny fiarako ihany no entina ko. Ohatran'ilay taloha ihany ange izany e! Dia ahoana? Dia rahoviana ary no handeha e? Inona moa androany? Alarobia androany. Tony koa vao eo ny nianatra ko tsy mahalala daty sahady ve rangaha? Raha amin'ny sabotsy no mandeha manakory? Ah, nenay aloha tsy misy problème fa i Mino aloha anontaniana e. Tsy maintsy mbola hiteny an'i Neny aho. Izay no antony nanontaniako. Dia rahoviana anefa no heno ny valin'izany? Rahampitso lakamisy ihany ka. Ay. Ah, mora omanana ihany mantsy. Zay izany e. Mety izany. Eh, ndao hody ary ka. Allô, Erika? Aiza ny fotoana amin'io amin'ny sabotsy maraina io e? Andraso aloha. Ahoana ny momba an'i Mino e? Afaka ve hono izy? Ie e, afaka izy ka. Navelan'ny mamany handeha ihany hono izy. Tsara izany. Aleo aty an-tranonay ny fotoana ary e. Tsy lavitra io. Sa ahoana? Aa, mety daholo izay atao e. Fa lazao fotsiny Sonia a. Za hilaza amin'i Mino. Okay ary e. Dia amin'ny firy moa izy teo? Amin'ny 8 tsy maninona? Ay, okay, mety izany e. Zay mazotoa lahy. Bye lesy Rajo a. Maman a! Hum? Mila vola fa andeha hanao sortie izay amin'ny zoma. Zay izy izany? Za sy Erika dia Rajo sy Mino re e! Hum! Mba vacances dia hiaraka hivoaka faraparany. Hanao pique-nique izay. Dia aiza nareo no handeha? Any amin'izay toerana mahafinaritra hitanay ihany e! Sa hanaraka anay maman? Hum! Aferanareo tanora izany ko inona no idirako? Sady za nge miasa e, sao adinonao. Dia miasa sabotsy koa ve? Angaha amin'ny sabotsy nareo no handeha? Ie. Mba miaraka amin'ny jeune re. Eh, dia mahazo fahafinaretana nareo fa za haka aina ato an-trano ka. Aleo za sy Martine irery no hijanona ato. Eny ary ko. Fa le vola nangatahako taminareo? Ohatrinona indray izany e? Ataovy 500 000 maman a. Oh ry Sonia! Atao inona daholo izany vola be izany e? Hividianana sakafo atoandro sy fitsako re e! Dia jus hosotroina ihany koa. Fa angaha dia ianao irery no hiantoka an'izany e? Eric ange manam-bola e! Fa za ve dia hiantehatra amin'izay volan'ankizy ihany ry maman a! Sady hitanao ihany fa Rado tsy dia manana. Surtout Mino, sahirankirana. Dia mba mifamenomeno eo izany izay efatrako. Eny ary e! Ndraso fa omeko anao rehefa avy miasa aho. Merci maman! Fa oay, saika adinoko marina. Inona indray e? Dia mba indramiko aloha ilay fakan-tsarin'i maman iny e! Hangalanay sary any. Hum! Dia tandremo sao simba fa lafo be ny nividianako an'iny an! Sady ilaiko be. Ok re maman a! C'est promis! Hum! Lasa ary aloha e! Bisous maman! Bisous! Mahafinaritra ery izany rivotra mitsoka izany. Eny oa, efa aty ambanivohitra ange tsika izao e. Tena tsara. Efa niala amin'ny pollution an-drenivohitra tsika. Dia tena niova vetivety tokoa ny fahatsapana a. Ee, fa ohatran'ny mbola vitsy mponina ety e. Sady be ala be, be zavamaniry, be rano. Ety tsy dia be fiara mifamezivezy sy mifanaretsaka. Tsy be zôridira. Izay no tena izy e. Mahafinaritra ihany aloha e. Fa noho ny asa sy ny fianarana dia tsy maintsy mipetraka ao amin'ny ville. Izay no mahamahay ahy hidina any ambanivohitra any amin'ny bebe anay izao. Fa aiza moa ny bebe anareo? Any Antsorobe any izy e. Fa mbola lavitra angaha lesy ry Rajo le toerana? Mahandrasa aloha fa aza taitaitra ianao e! Ho eo foana an'io tontolon'ny andro. Fa angaha kosa dia hijanona hariva be aty? Inona moa ny olana e? Fiara ange akia ny andehanana e! Na izany aza. Aleo mody alohaloha ihany raha azo atao ka! Aza matahotra re ndry e! Tsy maintsy tafody amin'ny ora mety tsika. Hum, ohatran'ny misy fiviliana mianatsimo io aloha io. Ka eo indrindra tsika no hitsofoka. Hay! Amin'iny alakin'iny iny ve? Eh! Lalana secondaire eo amin'ny 7 kilaometatra eo, feno alakininina sy kesika maniry. Dia mba misy tanàna ve? Tsirairay aloha aty am-piandohana aty e! Fa rehefa tonga any tsika tena mangina tanteraka. Ah, tsara izany e! Izay no ilainako. Tongotsika. Ay! Tena mahafinaritra be mihitsy izy izany. Oay! Ah, midina daholo aloha e. Tsy maintsy ajanona eto ny fiara fa eto ny malalaka. Hay! Tsika midina ery ambanimbany ery. Ho entiny any daholo izany ny entana? Eh, mazava ho azy. Tena tsy dia nisy fiovana izany toerana izany a. Izany ve? Mhm. Fa taiza moa nareo no lasa? Tery ambany avaratra amin'irery sapin be dia be rery. Hay ve? Hum. Oay e! Tsara reto a! Andao aloha hidina ry Sonia fa aza lozana mihorakoraka eo a! Ka faly be aho fa tena tsara be kosa ange ilay toerana e! Tiako ery ilay izy. Tena tsara aloha e! Dia aiza ity izany farihy izany ry Eric? Atsy ambadika atsy. Hum. Tazana rehefa tafidina eny tsika ka. Andao. Ndao ary e! Ndao. Ah, mety tsara kosa eto. Bozabozaka amin'ilay mitenoka malalaka azo ipetrahana tsara. Aa, aleo velariko ny lambahoany ary aloha e. Dia apetraho eto daholo ny entana rehetra rehetra. Ao, zay. Ie, ary alefaso aloha ilay JBL andihizana e. Dia iza ny hiara-handihy amiko amin'izay mozika izay? Za tsy mahay an'izany rythme be izany. Ao tsika Serika e! Ao tsangana! Ary mahay mandihy be ty Sonia ty. Izay indray Rado e! Taletanay letsy io a! Nareo koa ry reto a! Tena sempotra ana. Ao, avoay daholo le jus tsaky ao Rado dia zarao a. Ok ary e. Lasa vetivety. Zay, Oay aleo. reto sakafo e. Tsara sady mampilendalenda be daholo reto izy. Dia samia mandray dia mazotoa daholo e. Mazotoa daholo ry reto e. Eh, aleo mba handehandeha hijery tanàna amin'izay fa avelao eo ry entan'ireo aloha eo e. Tsisy maninona ve? Aa, tsisy maninona izany aty e. Andao aty aloha no handeha dia hijery an'ilay farihy. Hijery an'ilay farihy marina fa hilomano koa tsika rehefa avy eo a. Azo ilomanosana ve izany rano izany? Mazava ho azy. Hum, toa tsy sahy hilomano amin'izany aho ka. Fa angaha moa mino mba mahay milomano e? Oa, tsy hay. Rano no kilalao anay any ambanivohitra isaky izay midina any Rajo a. Hay. Misaka trondro. Tantsaha tanteraka ange izay Rajo e. Hay ve? Mba tiako ho hita izany ambanivohitrareo izany. Hum, mbola ho entiko ihany nareo indray andro any raha te ho any. Fa zay koa ange mba manana ambanivohitra sy fianakaviana any ambanivohitra fa tsy nareo irery e. Zany a? Ieko. Fa any avaratra any e. Hum, Voadre. Fa maninona no toa mijanona ialahy ry Eric? Fa misy inona? Fa inona no dinihin'ilahy tsara ao e? Tsy haiko ho'a fa ohatran'ny hoe niova izany ity toerana ity. Tsy ohatran'ilay nalehanay farany taty ity. Fa niova ahoana lesy a? Inona no niova an? Ohatran'ny hoe voalamina sy misy mikarakara izany ilay toerana. Jereo anie iretsy fefy iretsy e. Hum. Dia irery zava-maniry irery, mihasina, miaviavy. Eny marina. Ohatry ny hoe nambolena tanan'olona tokoa ireo fa tsy voajanahary. Andraso hoe. Avy nge nareo e. Fa misy Fa ahoana? Jereo, io le farihy. Misy plaque be mitsatoka eo aminy. Tsy azo ilomanosana. An? Fa ahoana e? F'efa nisy an'io ve letsy teo taloha ry Eric an? Hum. Tsy mbola nisy an'io izany teo. Mbola nilomano tsara tao ary ireo namanaiko. Mety vao haingana angamba io no napetrany teo. Fa inona izany no mety ho antony raha izany? Sao dia misy dobo-trondron'olona ary ao? Raha vao izany mantsy dia tsy azo aleha mihitsy satria misy tompony ilay trondro. Hum, tena izay tokoa ve? Ie, mahavoasazy mihitsy a! Aa, aleo tsy hisaratsaraka eo raha izany ka. Sao dia hidiran'andro aty? Andao hivily aty tsika e. Hum. Mitsofoka aiza izany lalana izany? Miakatra eto dia jereo. Tazana daholo ny ery ambany rehetrarehetra ery. Eny tokoa. Oay, tsara be. Oay e! Hitanareo ve ry zavatra hitako ry? Inona izany e? Iretsy e! Retsy voninkazo tsara tarehy maniry etsy aorianantsika iretsy re e! Jereo nareo anie e! Oay! Tsara be! Eny marina. Hakanton'izay voninkazo izany e! Tena misy isan-karazany a! Dia nokarakaraina nambolena koa ve izany ireo izy nareo sa naniry ho azy? Dia tena tsy fantatro tokoa letsy. Fa misy voninkazo dia ihany aloha amin'ireo. Misy ravinala sy hasina koa aza ko. Fa za zany reto te haka sary aloha sady misy fakan-tsary nentiko aty. Izany ve? Ndao ary haka sary daholo raha izany ko. Ah, zao no atao e. Maka tsirairay aloha. Dia avy eo manao selfie miaraka daholo. Ndao ary e. Dia za no haka voalohany aloha eto ambodin'ity raozy mena midoroboka be ity. Ao tifiro ary Eric a! Rehefa vita Sonia dia za indray a! Etsy akaikin'ny ravinala etsy no tiako. Ao ary e. Aleo hilamina aloha dia misesy e. Alaivo aloha Sonia ary Eric a. Avy eo mandeha tsirairay tsika rehetrarehetra. Fanidy 7. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanintsoa. Ony Mihajanirina. Anjary Liva. Niaraka tamin'i Arliva. Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Mbola hitohy.